Dia faly miarahaba antsika rehetra eto amin'ny Havatsa UPM sampana Frantsa ary koa miarahaba ny Malagasy rehetra manerana Madagasikara izay manaraka izao fandaharana izao ary koa ny Malagasy rehetra namana manerana an'izao tontolo izao. Ny tononkalo iantsako izany amin'izao andro fankalazana ny faha-185 taonan'ny Baiboly malagasy izao ary ihany koa fankalazana ny faha-60 taonan'ny fiverenan'ny fahaleovantena dia ny tononkalo mitondra ny lohateny hoe Sainam-pirenena maitso fotsy mena. Tantara miampita ankalazain'ireo taranaka amam-para ny fahaleovantenanao ry Madagasikara. Fa mpandresy ireo razana nandrodana ny fanjanahantany. Atolona tsy vita moramora. Izy ireo no maty, lavo, martiora. Voatifitr'araka tamin'ny basy, nihoso-drà ilay tany malagasy. Madagasikara tanindrazana, ho nosin'ny fandriampahalemana, tany lonaka iarenana. Mendrika ho an'izay rehetra Malagasy tena tompony tsy mpihindrana na ao Iarivo na ao Anindrana. Fa mbola ao koa ireo fanamby toy ireo tany an-dalam-pandrosoana dia ny fanalana ny habadoana ny Malagasy mbola miandrandra avy amin'ireo mpitondra izay nivoady ho Madagasikara fahafahana ny zo fanaja, ny teny ankalalahana. Madagasikara fahamarinana, tany tan-dalàna, fitsarana tsy hitongilana. Fa ho anao ry Madagasikara, amin'izao andro fankalazana ny fiverenan'ny fahaleovantena, izao koa Malagasy iray hina hanangana ny saina maitso, fotsy, mena hiantsa ny hira saina ny hiram-pirenena ry tanindrazanay malala ô! Dia misaotra antsika rehetra tompoko, mankasitraka.